Eka, voalohany indrindra faly miarahaba antsika vahoaka malagasy rehetra, indrindra indrindra vahoaka Toliara. Eh, miala tsiny lahy manao zao video tampotampoka zao en direct tampotampoka zao ny tenako satria nisy raharaha mafana teto Toliara tamin'ny lahady lasa teo ka maha mpanao politika antegna laha tegna tsy mivola manjary tseriky zany gn'olo satria andro sarotsy moa zao. Misy karazany raha telo ny raha volagniko, misy karazany raha telo raha volagniko, zay raha telo zay zany tsy maintsy ho volagniko atoa, ka hiatomboko zany tsika mahakasika amin'ny amin'ny Tinoka Roberto, de eo amin'ny eo amin'ny mpanohitsy, de eo amin'ny. Le mankato zany. Tsy ino raha volaniko atao fa mikasika ny base Toliara. Base Toliara zay miorina eto am Toliara mihitsy zany. Ka zay zany nareo safako. Resaky mandeha agnatin'ny Facebook na ho halanao na tianao tsy maintsy mivola satria nangalagna ahy agnatin'ny cabinet hampidirin'ny cabinet VPAN ao hagnampy azy. Na dia tsy hamaly aza ny tenany tsy maintsy mivola aho maka agnatin'ny kabinetra ao aminy. Agnarako moa fa misy ny mahay misy ny tsy mahay, Parfait Rakotomanana, Masikoro, anaky Masikoro ary voakasiky agnatin'ny base io amin'ny tany niboahako tsy zay fa commune Maromiandra. Bakegny ny reniko, bakegny koa ny renin'ny babako, agnatin'ny commune Miaromiandra io, dikan'izay agnatin'ny voakasin'ny base izay tanà misy ahy na dia eo amin'ny commune Mitsinjo Betanimena ny vatako. Eh, gaga nareo hoe nagnino Parfait Rakotomalina eto hivola, zaho sakafo nanao net fa kosa Tsy maintsy manday anjara birikiko aho maha olom-pirenena agnahy, maha anaky Toliara agnahy, maha mpivola agnahy, maha parfait masoko mivola maregny ahy satria maro mangetaheta mila zay fivolagniko zay. Ka nanohitsy tokoa aho tamin'ny fotoan'androny satria tsy nahay, ary nanao video satria tsy nahay. Ka lafa zaho nagnazavagna, niresy lahatsy aho am'ze Naharesy lahatsy ahy. Tokony hanao an'izay aby aby tsika kiraikiraiky io. Fa kosa le olo zay mitarika antsika agny mety fa mahay fe manao mody tsy mitantara zay ny lafiny soa fa lafiny raty avao ro volagniny. Ka alohan'ny hidirako amizay agny tsy maintsy alefako. Euh malaza tao moa Tinoka Roberto nanohitsy tam 2018. Marina zay. Nanohitsy tokoa ei. Satria ei Tamin'ny fitondroa taloha zahay, tsy amin'ny fitondrany fa tamin'ny fitondra taloha. Tamin'ny taloha mety tsy nisy fagnomeza le cahier de charge, mety tsy resy lahatsy fa amizao i, ka anao to nahatonga tamin'ny 2018 e, jusqu'à 2024 noho ny fanohagnan'i Tinoka Roberto azy tsy nampandeha le base. Miaraka miainga tsika. Fa kosa lafa nahalala i nampambaragna azy hoe toy re ka he mamaky hainy fa misy tombotsoa anaky Toliara agnao de farany nagnenky nagnenky zany amle hoe handrosoany le base Toliara. Manaky Toliara agnazy zay e, anono agnatiny maha agnatiny mpitondra agnazy koa. Toy fitondra toy moa fitondra azo iresafa. Tsy araka izay fihevertsika azy bodongerogny fa azo resafa. Ka natao fampiresafa zay. Ary fa natao ny ezaka tamin'izay amin'ny commune izay misy zao Tsanjana Base Toliara zao. Ka eroy mikasika ny Tinoka Roberto mba tokony aoka re tompoko tsika mpanao politika io mifankahay. Zaho taminareo tao ny mpanohitra agnatin'ny folo tao mahery zahay. Haiko ny lafisoa, haiko ny lafiny raty. Tsika mpanohitra ao haiko aby. Tsisy olo tsy ho haiko. Indrindra indrindra moa nareo agnatin'ny miara-manondro zay mamango zay ny base Toliara zay lafiny raty avao ro aboakinareo fa tsy ny lafiny soa ro hamovonareo. Tsy mety io ary tsy enkegninay. Lafa mivolagna koa koa e, volagny raiky raty igny fe volagny koa raiky soa igny ka etaketaky. Ary gna Madagascar toy laha tena marina tsy misy mpanohitsy zao. Ka apetrako reo zay fa hihitsy amin'ny eto amin'ny fitondrantsika am mpanohitsy. Eh, zaho moa raha malala fa ny mpanohitsy tokoa ary ny place-ko vice président GN RMDM eh, nasionaly miandraikitsy province ny Toliara. Fa dikan'izay zaho nanohitsy tokoa ary nigadra amin'ny fanohera tamin'ny 2021, nigadra tao Antanimora. Noho ino? Fanoherako. Nihetsika fotsy tao amin'ny Nihetsika fotsy tamin'ny pre tamin'ny fifidianana président république teo igny ny voatifitry ny vatako. Mbo tsy alatsaka betibetiky ndraiky koa tamin'ny filatsahan'ny ben'ny tanàna teo lasa teo. Nanoha olo aho, lany ny lotoango, natao tsy lany, nihetsika aho. Ino ny raha nisy amiko? Nisambory, natao recherche fa vita zay. Ny tiako volagniny toy, ho antsika hetsaketsaky zay tarihin'olo, tegna koa mitarik'olo mpagnome jala olo marina eo, satria lafa tegna mitolona tsy maintsy mila olo maro, io anie tsy raha olo baka amy tanà egny avao nandresy io e, fa nisy olo baka Marofaatiky, Maromiandra, Bekoaky, Ankilifolo nandresy ta teroy. Fa zay voalazan'olo tsao miresaka ato facebook ato zay namanay ato koa milaza hoe ray aly vandy zao tsy misy olo ray aly regny egny zao nge mbotegny satria na zaho nivolanareo io zany mbozy tagnatiny regime io hoe hoe hanohitsy mbo manohitsy mbo tsy satria tsy poro satria maro ray aman-dreniko mivelo egny maro ny fianabaviko egny fô vao nomaly io nagnazavagna soa Tena kay zany le mpanohitra io zany mila gn'anjarany kay hono rozy io, mila gn'anjarany, lafa tsy azony zay anjarany zay, mamoro mamoro, aforony gn'aty aforony gn'aroy. Eto aho rahalahy sy anabavy, reo namantsika reo, zay mitariky manao mitariky antsika reo, olo mbo miara-dia am fanjakana. Gn'antony zao. Laha tsy niara-dia fanjakana anie i, magnino laha tegny nitsanga tegny nantiany azy? Satria ny olo mpitariky moa mitariky ny vahoakany mba hitan'olo maso egny. Tsy egny. Ny raha misy amizay koa, saika foana rava le hetsiky nomaly tamy lahady lasa teo igny azafady. Satria tsy tiany ny olo misy gendarme. Ny mpanohitsy koa tsy nisy gendarme nivorivory. E tsy maintsy misy ireo, tsy maintsy misy ny polisy, tsy maintsy misy miaramila, laha misy olo mivorivory tsy mana tsy mahazo ara-dalàgna, raràny ny olo nandeha tegny. De fahaizako raha zay aminay zany hoe hoe magnino i mpitariky mandrara olo mandeha egny, dikan'izay mbo naman'ny mpitondra avao koa koa i, ka zaho tompoko tsy atao fitaova, aleo koa Anteako ny marina, nanenty ny marina zao nomaly nagnazavagna nagnambara tsy nentagna de sary zeo fa nagnambaragna vola to ka zay vola to zay andesiko aminareo to androany hoe vandy koa mpanohitsy zao ty ny paosiny tiako volagny hoe ny mpanohitsy ao nigadra eo laha ia gadra agny laha ia maratsy tsy misy mpanohitsy hangalaka anao na hagnome paracetamol raiky anao ia de merde gadra aho nasionaly tamin'ny miara-manondro fe najara zaton'ny miara-manondro zahay koa natao nisy filahajara tandafy agny amin'ny amin'ny diaspora reo ny hanindrozy voatifitsy aho Tinoka Roberto i consul général tandafy agny avy a Madagasikara tao mahitaky sariko nagniraky amin'ny directeur Omar tandriko agnara un million Un million d'ariary nitsaboako. Mpitondra zay e! Namonjy ahy. Tonga say aho hoe oho, raty koa manohitsy toy. Ka ny tiako volagny, nareo mandeha egny io, tsy egny mpitariky nareo, nareo ngo ro maty fahatany, nareo simba fahatany. Zaho victime-ny. Raha le haliky teo igny, nihagny aho, tsy mba nisy olo agnatin'ny deux mois tsy hita. Tsy mba misy olo hoe toy ka vary roa kapoaka ameo anakao reo. Lany gn'ahosoko ny hareko. Lany aby zay anagna zay najariko tao. Tsy nisy. Na n'inon'ino, zaho lomay igny tsy hihinako nga anako reo, navily aby aby. Tiako volagny zany hoe tsy misy mpanohitsy hagnome raha anao na drala zato fa gaga. Toy raiky, magnontania nareo hoe mba efa tahako zokiko zay avao magnampy azy, Kotity Edmond. Ny vola am facebook ao, aia kotity, ia nagnampy azy io? Mpitondra koa aza ro magnomea jalagna azy, agnatin'ny mpitondra ao fa tsy volagniko agnarany. Aia koa rozy manao mitariky io tsy magnomea jala olo, tsy magnomea jala olo reo io? Aia rozy mpitariky? Ka engako areo bango tokana igny mba ahafahanareo manao azy. Hiditsy tsika amin'ny base Toliara. Eh, laha natao moa fagnadihadia amin'ny base Toliara, Tena misy tombotsoa Toliara aloha voalohany. De faharoa amizay misy tombotsoa zay commune voakasikasikinle le base Toliara. Ka zay tombotsoa zay mety misy lafiny raty fe lafiny raty io ohatsy hoe zao mihaly lavaky rozy halindrozy lavaky igny vita trandraky le ao la lembefa koa lavaky igny fa misy hazo Ambole atao angabon'ny hazo igny egny. Tsy fa solution va koa zay io? Fa solution zao zay. Eh, ty koa raiky, Andaboy. Andaboy zao ny koe araky nambarandreo 2000 hectares fa tay tsy mana fimetera tany. Fe Deux hectares avao koa ny halà egny io, ary deux hectares io tsy deux hectares lavitsy magnahy fa deux hectares kelikeliky ao farany antimo atoy, zany hoe zany tsika mbo mana havelaran-tany bevata bibiky hahafahantsika manjono manao plage sy ny namany, tsy misy idirany touristique ry base Toliara tompoko, tsy misy idirany Fangalantsika fia ny basoliara tompoko. Fa kosa, fa magnino olo mbo mitabataba? Eto koa mitoloko amintsika ny miandraikitry ny base toliara. Vahoaka aloha mitabataba reo. Agnatiny vahoaka mitabataba reo, olo miaina agnatiny ato ro mitabataba reo. Mila jerena akaiky io satria tsy mazava amle olo ny raha misy. Manahaka henaniky fa mazava henaniky zao, magneky aho ary magneky 100% aho ary misy andro raiky aho ze olo anaovako video namako ekipako miaina ao agnatin'ny fokontany Miaromiandra tsy maintsy ampanaovako video satria mba ho resy lahatsy mba nahaka ahy zao hazavaniko tsy maintsy andeha aho hitety-ndaza agny ka ny tiako volagny ny tiako volagny zany mikasika amy raha zay ao Misy tombotsoa antsika eo, indrindra indrindra mpamaraky tsy an'asa. Firy ny asanao ny olo misoratsa agnara ao amin'ny base Toliara? Zao mbo tsy agnatiny satria vao niavy nomaly. 8000, 8000 ny isak'olo misoratsa agnara. Mbo tsy agnatiny aho e. Laha zaho agnatiny 8000 no raiky fa zao mbo tsy agnatiny. Ka ny tiako volagny zany, eka manao exemple anareo mivola fa nanteha iaby rezao fa hafa gnany Toliara toy. Hafa an Toliara toy. Koa tsy zany hoe zao base Toliara. Longonay avao magny masikoro novezo moa mpilongo avao. Olo raika avao olo reto. Base Toliara aloha magnome antsika harato, laka ho an'ny ze mpanjono, ho an'ny mpamboly koa. Io tsy idiran'ny mpamboly, famboleanao famboleanao avao. Fe zao mbo hampian'ny base Toliara koa ny famboleanao. Ka ny tiako volagny eto, misarika antsika rehetra aby aby aho. Na lafiny aty na lafiny aroa samby hijery izay. Eh, maro moa ray aman-dreny mivola etoa, indrindra indrindra izay tsy agnatiny lectoraly avaratsy tiky. Hoe atavinareo magnantimo agny e, atavinareo aroy e, oui, mety possible raha volagninao, fe kosa zao, tanà toy koa gn'antsika iaby, gn'antsika iaby. Eh, samby anaty Toliara, agnaty faritany Toliara toa. Ka zay mahasoa ny tanà ro atao fa tsy hoe iany no mikarama, iany no mikarama, non. Tsy idiran-karama zao. Mety misy tombotsoany fa tsy idiran-karama fa zay hahasoa ny Toliara ro atao. Zay hahasoa ny Toliara ro atao. Ka eto fa henaniky le raiky manao mitarika azy igny e, zao zany fagnoloagnan-draha reo satria zao nanao proposition. Nao koa ka laha ohatsy moa ka halaloza an-daboy e, aia gny tany raiky. Ah fa nisy tany raiky zay koa e, avaratsy agny. Fe tany io gnany honorable député tsy teny tany agnara fa ino raha misy tany eo amindray zany hahofa laha vily tsy mety avily fa ahofa hasia port amy tokotaniny io eo lafa tsy nagnenga ao amizay nanohitsy amizay nahody egny ka raha zay zany tsy mety tombotsoanao zany e hiaraka avao tsy mety mampijaly anay re maharery lavanay ino ko tsy tombotsoanay manahira anay fa zahay ta hitondra Ireo vahoakanay ireo ro manahira anay ka laha tombotsoanao hividy zany ro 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 manahira anao non tsy mety tsy ekena zay. Tiako volagny ho antsika mpandeha egny zay manao grevy, maro ray aman-dreny isa moa mety ho tsy haiko ny ray aman-dreny zay mifandray amiko ao agnatin'ny fanohera hoe nagnino koa anakilahinay ty tsy nivola eo fa mandeha mare koa nahoda raha toy fa mandeha mare raha toy ka engao andeha toy ny tena lafiny mahenja tsika anaky Toliara mifagnilikiliky toy fa tsy hidiran'ny fanjakana Toliara. Na olom-boafidy io na olo voatendry io, nasionaly toy am prezidansy agny, am ministera agny, fa na ty fa raha fa mandeha tsy ho maty fahatany egny, zao aloha ka tia aly fe domigny fahisa koa nandro aly toy, tsy hoe jala fa firy koa ny lako jala zay fa mbo zao avao toy, tsy hoe resaka jala fa tombotsoan-tanà eo zany nagnazavagny amiko tena Hoe misy tombotsoan'ny vahoaka raha toy. Koa laha zaho tsy miasa egny, mety manandala aby gn'olo, laha zaho mamarotsy, mety letaky raha avarotsiko igny, fa tombotsoako ony koa zay, satria zaho mamarotsy, le olo mananjala roa afaky mivily raha amiko koa, tombotsoa zay, tsy voatery miasa egny roe tombotsoanao zay. Raha toy koa e, ka asianareo vilagny olobe, tsy raha gn'andro olobe reo fa olobe reo mpagnelagnela-draha, olobe mivola iaby reo, egny egny fafanareo fahatany agnaty raha toy ato, mila mifagnaja tsika. Nareo tsy olobenao, olobeny ny anany. Fe ny olobe koa tsy raha olobe valindreninao avao ry olobe fa lafa olobe aby managnanaky olobe dikan'izay hajao. Egny egny vao mbola fahatany io manjary miharao tsika. Ka ny rehakitra atao lava raha fa amy ministera agny toy fa tsy hidiran'i Toliara. Tsy hidiran'i Toliara ty fa amy ministera agny, mandeha amy ministra agny nareo mitaraigna. Ka eto fa inaniky laha rehaka io maro manjary ota tsy misy ny hazoanareo azy fa tsy maintsy mipoly eto ny vatako hay aby anareo mivolambola fahatany agnaty ato ato mifa laha anareo ta ahay mamonjy manahaka ahy koa soa ahay fa tsy zay vavanareo avao mitana ato ato hataonareo ka eto aho manomboka androany hanety zay mivolambola fahatany zay tsy mahazo raha eo. Solution fa nisy olo fa maiky fa magnenky olo tsy anjara azo agny commune andehanana raha zao mera fa la fa mera magnenky dikan'izay ia vahoaka fa magnenky satria ben'ny tanàna zao ben'ny tanà io ry tompony tanà amy commune io ao dikan'izay mila magnenky koa ia vahoaka agnatin'ny commune io ao raiky zay tanà roe avao aho e natao étude amy tany raiky volako amizao agny tena hofa ka tsy lafa tsy mety nofa raha egny igny Nafindra Andaboy eto Andaboy ao gitara maromaro fe de hectare avao roalahy mbo mana maro tsika ka noho izany e mifampiresafa tsika samby mijery tombotsoany ho an'i Toliara fa tsy tombotsoany ho raika avao ro mandeha mankasitraka tompokolahy misaotra tompokovavy.